Zay le olona niresaka tamiko. Za pasitera ozy niady tamin'le namako niara-niasa tamiko. Izy amin'io kelikely, le namany lehibebe. De le namako ozy mila ady amiko. De za ozy miala foana. De le namako ozy mbola tsy manaiky. Za ozy miala foana. De za miteny amina, enao anie. Farany ozy nidiny ny trano de zay roa ihany ny tao. Raikitra amizay ozy ny ady. Za efa niteny taminy izy, enao tsy ampy anah enao. Za ozy mbola tsy namelany. Vaky ozy ny lohany. Rehefa vaky ny lohany de natahotra ny olona tao ivelany tao hoe nidiny ao le zandry kely io. Za ozy ny natahorany olona hoe voa mafy. Fa rehefa nisokafana ny trano rehefa avy eo izy torana. De za navoaka ny olona. De izy nentin'ny olona tany amin'ny hopitaly. De rehefa avy eo za nalaina polisy. Fa tsy azoko mihitsy pasitera ozy, za ty olona tsy tia ady ary za tia mandefitra amin'ny olona. Ary rehefa misy zavatra tokony hisy ady ireny ozy za mandefitra fa reo olona andeferako ozy manao ze hatongavan'le ady de raikitra foana ny ady. Ary za tsy maintsy mandratra olona ozy indray mandeha isan-taona. Tsy maintsy mandratra olona indray mandeha isan-taona. Misy olona any ozy izy malahelo mihitsy aho mahita azy fa nitondra takaitra ny masony. Dia rehefa mahita azy aho malahelo satria niady tamiko ozy izy. Efa miaraka amina meso ozy izy. Fa za ozy magaga fa tsy mitsoaka mihitsy. Tsy mitsoaka mihitsy. Dia le mesony ihany ozy no nahavoa azy, tondra takaitra ny masony. Fa isan-taona ozy tsy maintsy mandratra olona aho ozy. Inona ho any fieritreretanao mahatonga an'izany? Fahitako azy pasitera ozy. Nisy fotoana ozy aho tany Amidongy ozy ny tonton-ako ozy hoe satria za ozy mahay ampianarana, za sady mahay baolina ozy, za sady mahay ampianarana, toy izao ny tonton-ko, aleo ianao ty mba arovana ihany fa hainao ny fanompoan-tsampy amin'izao fotoana izao, aleo ianao mba arovana. Dia nentina tany amin'ny olona mahay zavatra ozy, nomena ody mba ho arovana, fiarovan-tena. Dia taorianan'io ozy za le tsy maintsy miady amin'ny olona io foana, ary za ozy tsy ary resy zany, niniana ady eo za tsy ary resy zany. Taiza no nahazoany an'ilay zavatra? Tany le zay. Izy ihany zany dia efa mahatakatra hoe tany no nahazoako an'io. Dia niresahako tamin'ny reniko ozy izy, dia ozy ny reniko hoe mila esorina aminao io. Dia zay ozy niverina tany Amidonga hanala ilay zavatra, efa maty ilay olona nakana an'ilay izy fa ny zanany tao. Nesorina ozy fa ilay izy mbola ato amiko any, za vao niady tamin'ny olona vao vetivety izany. Dikan'izany hoe ianao maimbo gadra foana, eny pasitera ozy maimbo gadra. Ahoana amin'izay ry nediavanao amin'ny zavatra ohatr'izany? Ankoatran'izany zavatra tantarainao izany hoa, ianao tsy matsangan-javatra. Marina pasitera ozy. Tsisy nenenina tafatsangako satria izany hery izany ny ao anatiny. Ahoana no idiavanao amin'izany rahalahy? Lazao ny namanao misy zavatra ange miady aminao io e. Tsika samy manana zavatra miady aminy tsika io. Tsy mitovy ny combat-tsika loholona sa tsy izany? Manana ny combat-nao ianao, manana ny combat-nao ianao madame loholona, manana ny combat. Ianao rahalahy dia mahafantatra hoe misy combat ianao io. Io nga azonao atao sac de sable. Popopopopo. Ah, tsy hitanao maso. Eo no ilantsika an'ilay vavaka. Fa misy karazana vavaka hahatonga an'ilay zavatra hamotsitra antsika amin'izay. Aidino tahaka ny rano ny fona. Misy zavatra mila avoakanao, aidinao tahaka ny rano. Atao inona ny tanana teo? Asany ra toy ny tananao. Fonao an'ilay zanakao madinika. Ny anao mety tsy zanaka fa mety zavatra hafa. Misy amintsika io nge kely fotsiny tsy ananany anarana, tsy ananany vadinao anarana mpamosavy. Mpamosavy latsaka fahefana. Le rahalahy tany Tamatavy. Ah. Darohan'ny vadiny le rahalahy. Aza azo tao. Ataony inona le rahalahy? Le vehivavy indray mandaroka ny rahalahy. Bovo, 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 bovo. Dia hozy rahalahy Romialy dia aza atao aminakahy. Zay vao ahitako zavatra tiany tenenina. Aleloia! Hamafy ny zavatra. Tabatabain'ny ranabavy eo amason'ny olona io rahalahy io. Lazao ny namanao zany ray ny adiny hoe. Samy manana ny adiny ny olona. Raha jereny ny tsiky sao ohatrany mitovitovy daholo vao jereny. Mitsikitsiky ohatran'ny Pasteur Charline zao daholo ny ankabiazantsika io. Fa samy manana ny adiny isika. Zava-dehibe ny teny votsorana eto. Zava-dehibe ny vavaka ataonao eto. Zava-dehibe ny délivrance ataonao eto. Zava-dehibe ny tsodrano atao aminao eto. Fa ny vavaka na hoe prière personnelle, ny vavakao manokana mitana anjara toerana lehibe amin'ny fampandrosoanao ny fiainanao sy amin'ny fampitsimbadianao an'izany zavatra izany. Amen. Hozongozony kely ny namanao. Tsy matory e. Tsangana vetivety, mitsangana vetivety. Tsangana vetivety, tsangana vetivety. Teneno voazo aho Fanahy Masina. Voazo aho Fanahy Masina. Voazo aho Fanahy Voazo aho Fanahy Masina. Voazo aho Fanahy Tariho anaty vavaka aho. Tariho anaty vavaka. Tariho anaty vavaka iza reto Tariho anaty vavaka. Tariho anaty vavaka. Tariho anaty Tariho anaty vavaka. Tariho anaty vavaka. Voazo aho Fanahy Masina. Voazo aho Fanahy. Voazo aho Fanahy Masina. Voazo aho Fanahy Tizo, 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 tizo. Fohazo izay Fanahy Masina. Tariho ao anatina vavaka izahay. Tariho anatina hetaheta izahay. Ampio izay hanisina ny fonay tahaka ny rano ao anatrehanao. Hanandratra ny tananay Andriamanitra ô. Oh, hivavaka amin'ny fonay izahay. Ho sérieux rehefa mivavaka. Ho sérieux rehefa mivavaka. Amin'ny anaran'i Amin'ny anaran'i Maso place hitantarako zavatra sy hanomezako révélation. Hozy le rahalahy anankiray. Le rahalahy polisy. Ary zao zao mihitsy no efa nitana ny basiny. Satria nifadianina 3 andro izy tonga tao an-trano. Dia tety ny basinao io mba tazomako an'izany basy izany. Tazomiko le pistolet. Mavesatra izy izany hoa. Ny vadiny ny adiny. Misy fotoana ny telefaoniko nampiasainy. Satria tsisy telefaonina izy dia ny puce no tao anaty telefaoniko. Niantso amin'izay izy keveriko fa za ny antsoin'ny olona satria telefaoniko maneno. Azonao tsara ve ilay izy? Atsangano tanana izay mahazo an'izay. Azonao kosa izany e. Niantso amin'izay izy, Allô, za ve biby sa olona aminao e? Biby sa olona aminao e? Fa ahoana oa biby ahoana? Ha? Pasteur Isidore, azafady pasitera, neveriny fa ny vadiny. Dia izy hoe, hay ve izany kay no tena vrai visage-n'ny ranabavy iny? Zany nefa mifanena aminao tena tena milamina. Dia hoy zaho hoe zany zany zavatra iainan'ny rahalahy iny. Le rahalahy mitaraina amina foana momba an'le vadiny, le vadiny koa mitaraina amiko foana momba ny rahalahy. Aty amina aty zany centre fitarainana. Dia hozy le rahalahy, ny vadiko ange pasitera tsy mba mitohy ny vavy rehetra, ny vadiny zany tia confort be, tsy mipetraka raha tsy amina trano tena tena raitra be, nefa ny fahefa-mividiny zareo tsy mbola maharaka an'izany. Dia noho ny fitiavam-bady, amin'ny anaran'ny fitiavam-bady dia manaiky rahalahy. Kanefa ny karaman'ny rahalahy tsy mahavita an'io zavatra io. Zareo manan-janaka vitsivitsy maromaro ihany. Dia io ranabavy io koa ranabavy mpanamarin-tena be mihitsy. Manao azy efa tena mivavaka, manao azy efa tena mafy ara-panahy. Tsy mitady délivrance akory izy. Nefa vao miteny ianao am-piangonana, amin'ny dia efa mika izy, ih, nefa ianao te hiteny hoe amin'ny firy izao? Dia ny devoly anatiny efa mieritreritra amin'ny anarany Jesosy efa mika izy. Dia izay. Ireny makamo azy mandeha mivavaka satria mihikika foana izy rehefa tonga ao. Izy zany sady tsy mitady fanafahana. Dia ny rahalahy malahelo mihitsy hoe izy ange pasitera tsy mba mandeha mitady délivrance aty aminao asaiko manantona anao tsy avy e. Fa zany lazainy fa misy devoly. Nefa izay samy misy. Fa le ray mandrezatra, ray mikiaka. Dia rahalahy io miketriketrika karazana fipoahana harena tsy mety mipoaka. Dia hoy izy hoe le affaire pasitera raha vao resahana amin'ny vadiko tsisy mipoaka zany e. Tsy haiko mihitsy hoe izay zavatra manaraka azy io fa raha zavatra resahany aminy tsisy mipoaka zany ary izy hoe tsisy olona atokisany zany mihitsy. Enao aza miaraka amin'ny ranony, enao aza minamana amin'ny ranony, enao ohatra zany ozy. Io rahalahy io vao mihaona aminao dia ohatry ny avy nihinana citron zany foana. Zany. Jerenao ohatr'izao izy miaraka amin'ny akanjony ohatry ny hoe ça va fa mijaly. Basy ananany fa basy tsy manova ny vadiny. Tsy misy antony tantaraiko teo nefa notazomiko ny pistolet-ny fa pistolet-ny tsy atahorana ny tsy atahoran'ny vadiny. Misy vehivavy ranabavy sariaka mahavita miteny mihitsy hoe tifiro aho, tifiro aho. Omeny anao mihitsy ny voamasony, io asio, ty meso. Hamely ianao migadra, tsy hamely ianao marary fo. Lazao ny namanao tsy mitovy ny adintsika hoe. Ahoana ny ilanao amin'izany rahalahy Michel? Vavaka ny atao, aidino ao anatin'ny, aodino tahaka ny rano ny fonao. Ny adinao tsy zakako. Efa niverin-dalana ara ny ady ny adinao. Fa ny adiko aza idirana. Tsy pointure anao ny adiko. Lasa adala ianao raha miady ny adiko. Alléluia. Teneno ny namanao, ahoana atakalo? Atakalo ny antsika. Ha? Atakalo ny antsika. Ha? Aleo lamina, aleo lamina. Tsy zakako ny adinao. Miaraka amin'ny vadinao sy ny zanakao any, sy ny zafinao sy ny vinantonao, sy ny tariny sy ny tariny any. Ah, tsy zakako. Ianao nge vehivavy mahery e. Ohatran'ny mety tanora zany foana ianao. Ary aho mijery anao tena tia fehin-kibo aho ty Pasitera Charline ty. Izy na dia efa misy zokiny fa fehin-kibo tsy miala zany. Zany ny vehivavy zany. Haleloia. Fa raha i ranabavy iny tratra ny adinao efa e. Fa ianao vao jerena zao ohatran'ny hoe 45 taona zany ianao. Fa i ranona io na miborosy nify aza efa tsy vitany intsony. Hanao dentifrice amin'ny borosy nify efa tsy vitan'izany intsony. Hiogo volo efa tsy vitan'izany intsony. Ianao amin'ny 4 maraina efa manao lissage. Efa tsy voakarakaranao tsara ny vatanao. Haleloia. Rahalahy sy anabavy malala, tsisy manana ady moramora zany tsika eto. N'iza n'iza ohatry ny hoe mamiratra zany, tsisy manana ady moramora zany eto. Fantatro zany zavatra teneniko zany. Tsisy manana ady tsotsotra zany eto na ray aza, na ray aza, na ray aza. Zay jerena fa ohatry ny milamina indrindra, tsisy manana ady tsotsotra zany eto. Tsotsotra ve ny adinao? Tsy tsotsotra izany ny adinao mitsangana vetivety ianao. Voasaina mitantara fotsiny ianao mombana resaka ara-pitiavana, ara-tokantrano dia maraina mandra-paharivin'ny andro ianareo soeur Belgine tsy tapitra ny resaka. Mazoa toerana. Lazao ny namanao. Haleloia. Lazao ny namanao jereny ivelany ianao mody milamina hoe tena ianao zany. Fa na tsy maminany aza eo fantatro fa miady ianao eo. Haleloia. Tahin'ny Tompo e. Aleloia. Aleloia hoa. Le izy nge, ny ady nge tsy voatery vola e. Vola mety misy. Mety mahita olona ianao nanisa vola, 1 million, 2 millions, 3 millions, 4 millions, 5 millions. Dia hoy izy ianao hoe wow, aza mba za mahazo an'iny voninahitra ho an'i Jesosy. Tsy midika akory hoe nanisa 25 millions izy ka tsisy ady. Raha atakalo tsy zakanao zany. Tsy zakanao. Fa raha te handresy ianao, vavaka. Maro ny zavatra efa nianarana fa ity ndraiky toraka ity, vavaka! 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 Avereno hoe vavaka! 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 Petera sy Jaona sy Jakoba, mitsangana kely nge ianao ranabavy. Petera sy Jaona sy Jakoba afaka natory tao Getsemane, fa hoy Jesosy hoe tsy mitovy ny zavatra miandry antsika. Za afaka miteny aminareo hoe bonne soirée matoria, fa za ve miaramila miandry anah rehefa maraina ozy hisambotra anah? I Jesosy io. Ho avy eo Jodasy le trésorier tsika namadika anah hamarotra anah. Rariny nareo raha hatory fa za adala raha hatory ohatranareo. Adalana ny anah raha hatory ohatranareo. Fa i Jesosy tsy natory tao Getsemane satria fantany ny zavatra miandry azy. Raha ampitahaina, iza no mampitsiriritra kokoa, ry Petera sa ry Jesosy? Mazoa toerana Ramatoa. Mahita an'i Jesosy izany ianao mandeha eo ambonin'ny rano. Dia izany hoe, Wow! Petera koa nanandrana nandeha, Oay e! Jesosy ô! Maty e! Latsaka e! Nampiakariny. Tsy hitsiriritra an'i Petera mihitsy ianao. Mofo dimy hazandrano roa. Hoy Jesosy hoe, Gloire à Dieu tout puissant. Jerena, nisy multiplication, nampitomboina be dia be ilay mofo. Maty atsangana, fa tsy mitovy ny adiny. Alléluia. Jerena teo Getsemane, azo tory Petera, azo tsory Jaona, azo tory Jakoba. Hoy Jesosy hoe, tsy possible amiko ny hatory ohatranareo. Fa raha hatory ohatran'io aho samborim-potsiny. Miverin-dalana. Zaza tsy natory ohatranareo, efa niteny mihitsy hoe, raha azo atao dia esory amiko ity kapoaka ity. Indrindra fa raha hatory ohatranareo aho, tsy tonga eo amin'ny hazo fijaliana izany aho. Rahalahy sy anabavy malala, tonga amintsika ny fanambarana androany. Mialà amin'ny mampino tsotra. Aza manaiky ho sakanana iza n'iza amina vavaka. Mety nokivian'ny olona ianao tato tato amina vavaka. Arakaraky ny idiranao lalina, mety le olona akaiky anao mihitsy no manakivy anao. Non, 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 non. Aza mihemotra amin'io. Fa ao ianao no tafavoaka. Telo ihany ny valim-bavaka. Firy? Telo. Telo. Tsisy ankoatran'io. Telo ihany ny valina fangatahana. Telo. Ray, tsia. Tsia ny valiny. Valiny izany? Sa tsy valina fangatahana izany? Nangataka ianao inona ny valiny? Tsia. Tsy nahazo izany. Valiny izany. Valiny anankiray faharoa, eny. Nangataka ianao, nahazo. Valiny anankiray fahatelo, andraso, miandry izany ianao. Niniana nangatahanao iray amin'ireo no tsy maintsy valiny. Le nangatahanao iny iray amin'io ny valiny. Amen ozy. Tay mihitsy hoe kristianina. Ray ny valiny, ray amin'ireo. Na io. Tsia. Na io. Eny. Na io. Miandry. Zay. Sa misy ankoatran'izay? Na io tsia, na io eny, na io miandry. Fa ny vavaka tsy maintsy atao. Ka na eny na tsia na miandry, tsy maintsy mivavaka. Fa tsy ary ampahafantariny anao daholo ny zavatra rehetra. Na ny omeny na tsy omeny tsy voatery ho fantatrao satria mitaiza anao anaty vavaka izy. Ary misy mahafinaritra amin'ireny vavaka tsia ireny, tao anatiny ianao ilay nivavaka nivavaka na tsia aza ny valiny, nitombo hery ianao, nitombo fahasoavana ianao, nitombo fanomezam-pahasoavana ianao, nanamboatra ny tao anatinao tao Andriamanitra.